Raha faritana tsotra, ny vina dia ny sary mazava sy mahatehotia izay narafintsika ao an-tsaintsika mikasika ny ho avy tiantsika hitranga ao amin'ny fiainantsika, izany hoe l'image du futur. Azo lazaina izany ny vina hoe drafi-panorenana ho an'ny fiainantsika na plan d'architecture ho an'ny fiainantsika. Ny vina no mitari-dalana antsika amin'ny fanorenana fisiana mivelatra sy mahomby eto an-tany ka manome antsika tondrozotram-piainana mazava ary mampisy lanjany sy dikany ny ezaka ataontsika rehetra. Ny vina no mandrisika sy mampazoto antsika hampijoro hoavy mamiratra amin'ny alalan'ny fanovana nofinofintsika ho tanteraka miainga avy amin'ny asa mivaingana sy voalanjalanja. Ohatra fahaefatra horaisintsika dia tanora anankiray mpamboly vary, monina amin'ny fokontany anankiray izay tsy mahaleo tena ara-bary, izany hoe ny voka-bary eo amin'ilay tanàna dia enim-bolana ihany, tsy maharitra mihoatra ny enim-bolana, ary iharan'ny fanararaotana ataon'ny mpanangom-bokatra izay mividy ny vary amin'ny vidiny mora amin'ny fotoana fiakaram-bokatra amin'ny fararano ary mivarotra ny vary izay novidiny tao anivon'ny fiarahamonina io ihany amin'ny vidiny lafo amin'ny fotoana maitso ahitra. Raha tsy manana vina ity tanora ity dia miara-miaritra amin'ny tanora maro ao izy, miha-sahirana isan-taona, ny velaran-tany tsy mitombo, ny zanaka mitombo isan-taona, ny olona velomina, ary ny tany miha-simba mandrakariva, ny nofon-tany vokatry ny fampiasana zezika simika maro samihafa. Fa raha manana vina mazava ilay tanora, voataiza hanana vina izy dia izy no afaka mamaritra vina mazava ho an'ny tenany, ohatra vina azo raisina ohatra dia tanora mitarika ny fanatsarana ny voka-bary na ankoatran'ny vary eny amin'ny tanimbary dia mampiroborobo ny fambolem-bary an-tanety. ny fanapariahana ny voly avotra, ny voly rakotra sy ny famokarana lovainjafy na agriculture durable, ary izany rehetra izany dia miara-dalana amin'ny fametrahana sompitra iombonana ahafahana mifehy ny vidim-bokatra, ny vokatsoa ho azon'ny fiarahamonina, ny mpiara-monina amin'ny alalan'ity vinan'ity tanora anankiray ity dia ny fiantohana ny fahaleovantena ara-tsakafo na ny sécurité alimentaire sy ny fanatsarana ny vola miditra sy ny fahefa-mividy isan-tokantrano sy ny tanora mpamokatra eo anivon'ny fiarahamonina. Fa etsy ankilany ho an'ny tenany manokana dia amin'ny alalan'ity vina ity izy dia miala amin'ilay tanora mpamokamokatra fotsiny fa lasa tanora mpandraharaha matihanina amin'ny fambolem-bary sy amin'ny resaka famokarana. Ny fototra faharoa ny vinam-piainana dia ny fototra ara-toekarena na socle économique. Aorianan'ny fototra ara-panahy na socle spirituel izay hitantsika, ny fototra faharoan'ny vinam-piainana dia ara-toekarena madiodio izay mikendry indrindra ny fizakan-tenan'ny tanora amin'ny alalan'ny fandraharahana. Ny vinam-piainana tsara rafitra rehetra dia misintona sy manosika ny tanora hirotsaka avy hatrany ho lasa mpandraharaha ara-toekarena miainga avy amin'ny famahana ny olana sy ny hetaheta lalina eo anivon'ny fiarahamonina misy azy. Raha ny resahantsika ilay ohatra anankiefatra resahantsika teo, notanisaintsika teo aloha teo mikasika ireo tanora manana vinam-piainana dia raha mahita tsara isika dia hoe mazava tsara hoe mamaha olana ilay vinam-piainana fa etsy ankilany mahatonga an'ilay tanora tonga de lasa mpandraharaha avy hatrany. Za moa tena ho resahantsika manokana amina lohahevitra manokana, lohahevitra fahatelon'ny fiofanana ataontsika de hiresaka manokana antsika ny antsoina hoe kolontsainan'ny fandraharahana, fa ny tiantsika ho tsindriana mafy androany zany de hoe ny vinam-piainana rehetra de tsy maintsy miaraka amin'ny fototra ara-toekarena na ny socle économique izay mitondra ny tanora ho amin'ny fizakan-tena ara-toekarena amin'ny alalan'ny fandraharahana. Fehiny eto am-pamaranana izany, ireo fitsipika volamena fito ireo dia fitsipika masina, pratika nomen'ny Tompo antsika tanora ahafahantsika mandeha sy mandroso isan'andro miaraka amin'ny finoana sy ny fahendrena ary ny herin'Andriamanitra. Mandritry ny dian'ny tanora manana vinam-piainana na hoe la marche d'un jeune visionnaire. Ireo fitsipika volamena fito ireo dia hanampy azy hiatrika ny fanamby rehetra, hanampy azy handresy ny olana sy ny sedra ary ny fitsapana rehetra, ary hanampy azy hanatratra am-pilaminana ny vina izay nofaritany sy izay voafaritra araka ny lamin'Andriamanitra. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra izay fahadry hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay mandrakizay. Amen.